Timbola falta fonam tikendre manaraka ny tvmeta.com le cœur et la voix de Madagascar. Matetika raha misy faratrany amina olona anankiray mety ho ankizy, mety olon-dehibe, dia misy ny sasany tsy mety mijanona mihitsy ny fandehanany ra. Na dia atao aza ny fampijanona anazy amin'ny alalan'ny fomba maro samihafa, asiana lamba, atao pansement sy ny sisiny sisa, dia mbola mandeha foana ny ra, ary matetika aza dia andro maromaro mihitsy dia tsy mijanona ny fandehanany ra. Ny sasany aza dia amam-bolana mihitsy. Io ilay aretina atao hoe hemofilia. Aretimandozany hemofilia. Tsy miritra ny fahavelomana nefa no azona ny hemofilia. Fa geny mbola ny amboka aza. Aretina manaranaka ny hemofilia na genetika zany. Manazava amintsika ny profesora Olivier Cotarson. Tompona andraikitry ny fitsaboana ny aretin'ny ra eto Madagasikara sady lehiben'ny hôpitaly Joseph Ravoangy Andrinavalina. Miaraka anao tompo dokotera, izy moa zany zara tsy diza fa lenenta be. Professeur Olivier Cotarson, professeur Olivier, nandraikitra ny fitsaboan'ny aretin'ny ra eto Madagasikara. Dia nandraikitra zany ny fitsaboana ny hemofilia izay aretin'ny ra mitranga amin'ny tsika mandeha ra be zany ny olona anankiray vao ny hemofilia tsy mijanona ny ra ela be vao nivaingana satria misy singa anankiray tsy ampy ao anatin'ny tenany tsy ahafahany mampivaingana ny ra amin'ny fotoana fitondrana azy. Inona moa mahatonga an'ilay hemofilia tompoko? Izy zany aretina any amin'ny gène mihitsy ny filaza azy hoe maladie génétique, maladie de naissance hatramin'ny voky zany dia ateraka satria misy fiovana na hoe mutation any amin'ny gène izay manamboatra ny singa mpampivaingana ny ra na facteur de coagulation. Ny olona mitondra an'io tsy fetezana io zany atao hoe hemofilia dia tsy mba mijanona araka ny tokony izy ny ra rehefa sendra voadona, sendra maratra, sendra vodina, sendra misy hoe accident maro zany dia tsy mijanona ny ra. Vesatra ho an'ny fianakaviana, ho an'ny mpiarana, tena vesatra mihitsy izy ho an'ny fiarahamonina, ho an'ny firenena satria ohatra zany ka maratra ela be io dia mety mitombotarika amin'ny fampandresana. Fitranganyzany raha mandeha zany mety mivoaka ety ivelany ohatra ka maratra ety ivelany ka ny voky mety any anatiny, mety any anaty vanontolana any dia mandeha ny raha dia mivoaka dia manaitaina be, mety any anaty kibo, mety any anatin'ny nofo, mety any anatin'ny azy aty amin'ny tenda ary zay mahatonga magravy zany lasa hoe gravy olombelona satria rehefa sendra mitranga izany tsy fandehanany ratsinyzany zany dia mety mitarika hatramin'ny fahafatesana. Firesidatan'ny olona zao no tena ataoko hoe mety anana izay aretina hemofilia zay. Izy zany eran-tany ny tany io zany tena tsy miova fa ray isaky ny fahaterahana dimanjato sy arivo. Raha toa kajikajy aingana zany eto Madagasikara tokony eo amin'ny roa arivo sy roanjato sy roa arivo anany ny hemofilia eto Madagasikara. Amin'izao hatramin'izao ny olona voatily ny fantatra zany zao ny voasoratra anatin'ny registrany hemofilia ary araha-maso amin'izao fotoana izao dia zato maherikely telo amin'ny zato herikely. Ny taonan'izy ireo lehibe indrindra eo amin'ny telo ambifakolo telo ambifakolo taona eo ny kely indrindra vao ray volana vao teraka fangana. Eto Madagasikara faritra aiza ny tena ataontsika hoe anisany tena betsaka ny hemofilia? Ny zany tsy misy hoe faritra manokana fa misy daholo na aiza na aiza. Fa ny zany eto Antananarivo zany misy maromaro amin'ny faritry ny Itasy, misy maromaro, misy avy any Antsirabe, misy zao solotena eto avy any Majanga ny zanany, misy any faritry ny Toamasina, misy koa ny Tulare, misy daholo eran'ny Madagasikara tsy misy hoe faritra betsabetsaka na koa fa ny olona moa eto Antananarivo ny betsaka dia eto ny ankabeazany nahitana azy maromaro. Misy sampana manokana zany ao anatin'ny ministeran'ny fahasalamana na ao anatin'ny toeram-pitsaboana hôpitaly mikarakara manokana ny hemofilia ve tompoko? Ny hemofilia zany zay mihitsy ny antony nanaovana zao firesahana zao moa zany fa ny ao amin'ny hôpitaly Ravoangy amin'ny hôpitaly sy ny centre de référence eto Madagasikara zany mandray andraikitra ny hemofilia. Ao zany misy ny fanaovana fiteliana laboratoara fiteliana vita eto Madagasikara ny fiteliana hoe hemofilia be mandeha hemofilia any hemofilia be tsy mila alefany an-dafa ny rano ohatra vita eto. Ao koa zany no misy ny toerana zay andraisana tanana ny maratra zay sendra maratra na sendra misy zavatra ho atao aminy dia ao zany misy ny toerana izay.
Misy ny fikambanana amin'izao fotoana izao, fikambanana ny hémophile eto Madagasikara, atao hoe association pour le bien-être des hémophiles à Madagasikara. Donc tamin'ny 2010 nisy iny io. Dia mampivondrona izany marary rehetra sy ny fianakaviana koa moa izany, dia ao misy ny fampianarana fitaizana, satria aretina entina mandramaty ilay izy a, mila fitandremana, mila ina zatra tokony atao, ina tsy tokony atao a, ary mifanohana ny fianakaviana rehetra miaraka amin'ny mpitsabona manontolo moa izany i fikambanana io a mipady amin'izay. Dia ao amin'ny mpitandra vao koa nahitana azy a, akao moa izy izany fa izany hoe misy ny adresy manokana ihany. Manana site web mihitsy izy izany izao a, ahafahana manao mifanerasera sy mampahafantarina mikasika an'ilay aretina. Dia ny tanjona moa izany dia anao mitily hatrany ny aretina hemofilia izany, ny hemofilia, mba ahafahana mandray tanana mieloa an'ny zaza mandeha lehibe. Dia androany izany izay nangataka fionana tamin'ny rimatony misy ny fahasalamam-bahoaka, satria tonga eto Madagasikara reto solotenan'ny fédération mondiale tonga eto izy izany. Dia nangataka fionana amin'ny misy dia nyraisiny izay a miaraka amin'ny fikambanana, ary dia hita izany tsy tsapa araka ny resaka ny fanaovana fa ny fitondra fanjakana dia tena mahafantatra tsara an'ity aretina ity a, ary tokony andraikitra feno izany a amin'ny fandraisana tanana amin'ny aretina io, izany hoe reconnu izany a par le ministère de la santé publique hoe aretina misy eto Madagasikara ity hemofilia ity. Izany hoe atao zany mety hisy hetsika ho fampahafantarana ny olona mahakasika ny hemofilia. Isaky ny 17 avril andro iraisam-pirenena ho an'ny hemofilia eran-tany. Atentsika izany ankalazainy izy io amin'ity taona ity a, amin'ny 19 avril amin'ny Antananarivo. Dia rehefa misy moa ny fankalazana ohatrany dia eo nampahafantarina ny mikasika ny aretina io, ary fiantsoana ny olona koa mba hanao fitaliana, fiantsoana ny olona mba hijery ny manodidina, satria manodidina ny amintsika eny izany mety misy ny hemofilia, dia mila fandraisana tanana ndraika, ary mila fiaraha-miasany rehetra mihitsy, satria araka ny teniko teo hoe tena ny fiarahamonina iray manontolo mihitsy a ny tena miara-mandray andrehitra amin'ny fitsaboana. Izany hoe mamaim-poana moa izany io fitiliana fitiliana izany izao a mamaim-poana, satria misy ny fanafiana izay alefa ny fédération mondiale aty amintsika, ny réactif ampiasaina amin'ny fanafitiliana izany a dia efa misy. Ia, sotra betsaka ngamba mazava tsara mihitsy izay a, mankasitraka indrindra tompoko. Sotra betsaka profesa.